Rehefa avy ny sentao anatin'iny dokam-barotra iny isika dia mbola tohizana hatrany ny fampahalalam-baovao anampy ny kommune Antananarivo renivohitra hiatrika ny loza voajanahary ny sampandrara amerikana izay misara ny fampandrosoana maneran-tany sy ny mbrao mpitondra fanampiana rehefa sendra loza anisan'izany ny USAID sy ny OFDA ka amin'ny alalan'ny tetika sahy arivo izay nosantarina tamin'ny fomba ofisialy tamin'nyity androany ity no anaovana izany. Vita sy ny marina teo ny fifanaraha-mpiara-miasa eo amin'ny CAIR sy ny kommune Antananarivo renivohitra lanonana izay natrehany lehibe ny masivon'ny Etazonia miasa simonina eto Madagasikara. Ny fanatanterana ny tetika sahy arivo na iarivo roso iomana amin'ny vony dia iarahan'ny CAIR mpiara-miombonantoka amin'ny USAID sy ny kommune Antananarivo renivohitra manao izay mitetina 5000 sy 3 alina sy 800 dolara ka azahoan'ny mponina andrenivohitra arivo sy sivy alina tombontsombo vantana. Anamafy ny fahafaha miatrika ny loza ny tetikasa iarivo ho an'ny fokontany 5-7 tratra ny tondradrano matetika eto amin'ny kommune ary anatsara ny toe-piomana izy ireo amin'izany. Ny zava-tena atao ny tokony hoe projet iarivo dia entina hijerevana hoe ino ny zavatra efa jerevana fiomanana amin'ny fiatsehanatrehany vahoaka malagasy ny zavatra hitranga amin'ny vokina azo azy. Izy zany raha ny fanoriko dia hoe alao efa miomana dia nomelo fa rehetsy rehefa hoe mitranga dia vola vo atao ary dia izay natomane fiomanana teo hoe efa misy asa maro tetika asa maro irahana mpiara-miasa hanavatenany. Teo anilan'ny Madagasikara mandrakarivo Etazonia ary nitondra ny fanampiana ho an'ny vahoaka malagasy teo amin'ny sehatra maro ho ny lehiben'ny masivon'ny Etazonia miasa simonina eto Madagasikara. Raha ny fantatra dia isy ny antotanisa ho an'ny lahasa amin'ny amehana atsangana iarahan'ny miankina sy ny tsy miankina atao ny CAIR ny Telmas ny kommune Antananarivo renivohitra. Ho jerena manokana ihany koa ny fomba hiarovana ny tanàna miaraka amin'ny sampana fitantanana sy ny fampianana ny tandindoza eo amin'ny oniversité n'Antananarivo.